tonga an'izay fotony nijery ny fandrosoan'ny asa fanamboarana ny kianja manara-penitra tao Morondava ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoton'ko Roberto Omaly. Norbert Rakotomalala no mitondrantsika ny fanadihadiana. Mandroso ny asa fanamboarana ny kianja manara-penitra ao Morondava hoy Andriamatoton'ko Roberto raha n'izay fotony ny fandrosoan'ny asa tany an-toerana tenan' Omaly. Ny 5800 isanjato ny asa no efa vita ary saika efa vita avokoa ireo asa lehibe amin'ny fanamboarana ity kianja ity. Fanadiovana sy ny famaranana ny pitsopitso ny ara-teknika sisa dia ho vita tanteraka ity kianja manara-penitra eto Morondava ity. Marina fa mazaka mpijery 4000 arahitana 4000 ho an'ny mpitsara sy ny mpilalao ary toeram-pidiovana 4000 ho an'ny lahy sy ny vavy ity kianja ity. Tsy tonga tamin'ny tanam-polo ny ministra Tinka Roberto fananolotra fitaovana ho andreo mpilalao beach volley tao amin'ny fokontany iray ao Morondava. Nanotrona ny ministra tamin'nyity fitsidihana ity ny mpandrindra jeneraly misana ny tetikasa CGP eo anivo ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny kolonely Rairinjanahary Pierre Raymond, ny taleparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena ny governora ny faritry Menabe, ny ben'ny tanàna ao Morondava, ny solombavam-bahoaka voafitany amin'ny faritra ary ny prefet.